tonga maro nareo koa tsy adinonay ny misaotra ary makasitraka atsika fa tsapa tokoa le fitiavan-tany-drazanatsika mba hoentisika mamerina indray ny ara-dalàna eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Nisy le fihaonana eto Androany sorona amitsika nandritra ny herinandro iny vezivezy loatra sika tsy fantatra marina hoe andeha ho aiza tsika inona ny tokony atao aiza ny tanjona tiana hotratrarina sahirana teatsika mianakavy ary omaly ary dia efa tena lany aiky mihitsy hoe inona marina izy ty dia isaoranay ary zay foana matetika teneniko eto ty tolona ty dia tsy zahay mpitarika ny tompony ty fa ny vahoaka rehetrarehetra ny tompony ty zay ny zava-misy ka rehefa zany tenen'ny vahoaka raha tena mitsinjo ny hoavy ny vahoaka marina zay mpitarika dia tsy maintsy manaraka an'izay fa rehefa tombotsoanay ny eritreretinay zay ngamba zay vao nymizigizina hoe tsy maintsy zao ny eritreretranay foana ny atao fa raha nahita tsika omaly teny anosy debe debe ny namana ny teny hoe sao de mba fa tokony verina kely any amin'ny magrotsika dia mbola nitoy zany tamin'ny alina dia farany niaraka nidiniky zay hoe alao miverina amin'ny magro mba hahafahantsika mifanome vaovao mba hahafahantsika indray mifanetana ary mijery tsara sy mandrindra ny zavatra tokony ataotsika fa be debe loatra ny zavatra mifamaofao tsy teny zavatra maro a perahantsika nahita izany fa ny zavatra tiako tsindriny le rodobe ataontsika dia mazava tsara ary mbola tsindriko eto alohany anaovana le rodombe dia mifandray tendry foana izy telo lahy ary manjiky ty androany izy telo lahy filoham-pirenena voafidy ara-dalàna dia mbola mifampiresaka foana izy telo mirahalahy reo tsara ho fantatsika zay izy mirahalahy any velany mamita ny dinika sy ny fandresen-dahatra any velany mba ho an'ny tombotsoany ty firenentsika ty fa tsy mipetrapotsiny izy ireo agny ny eto tany-drazana indray ny filoha Zafelbert dia izy no mitarika ny hetsika rodombe ho fanavota-pirenena ty izy mitarika eto ka mbola tsindrinay tsara eto ny zavatra rehetra tapaka ary ekentsika dia ny miainga avy amin'ny Zafelbert irery ihany zay ny kenay fa le resaka ambadibadika sy ny karazany kosa aoka tsika tsy voafitaka fa nizaniza miresaka ny ambadimbadika any dia tsizy fa zay vao mivoaka vao miray aman-dreny Zafelbert ihany no tsy maintsy arahintsika tompoko lasy tompoko vavy satria zay ny fanekenizy rehetrarehetra tsindriko miverinetsika ary mbola misy ireo namana anazava aveo inona indray ny fomba andaminantsika ny amin'iny herinandro iny mbola le namana hiditra aveo no anazavan'izay fa ny zavatra hitarito kely ny saintsika dia ny zavatra niseho tatoato zay tsara ifampanazavatsika eto a ifanomezantsika vaovao raha ny eritreritra tsika indray mandeha tsy haiko ziny natalata ziny tokony hiditra mivantana teto ny filoha marika ravalomanana ny androtsika nanatenatsika satria tiahazo ery vaovao tsika tiahazo toromarika avy any amintsika ary indrindrandrindra tiahazo fankaherezana hoentsika miatrika ny fiverenany iray ny ara-dalàna eto amin'ny tany sy ny fanjakana satria le vao mivoaka avy any amin'ny président marika ravalomanana ihany no marina amin'ny sehatra any amin'ny sadek sy ny karazany fa ny any zalahy eto dia ahodikodina amin'izay itiavany azy ny zava-misy tsorona amintsika tsy mipetrapotsiny ny filoham-pirenenantsika marika ravalomanana araka le voalazako teo tsy mipetrapotsiny koa professeur Zafelbert eto fa mijery ary tsy mipetraka mamakafaka sy mandinika lalina ahoana ny tondratsika le rodombe fa resiko le ataon'ny président marika ravalomanana agny iarahantsika nahita le nataony zalany tety firenena maromaro tatoata efa nanantena rehefa niverina avy agny nitserena tany vato aloha fa soa ihany le vahoaka malagasy rehefa mafantatra ny marina olona hoe ho feno ny ohatran'le nandresana sekandresatsika tamin'ny 19 février ny président marika ravalomanana le olona na dia mitaterina ary tamin'ny taxi be
zara raha io le tokotany manodidina ny aéroport te fotsiny le trano te fotsiny misy olona dia ireny fotsiny tifirin'le mpanao gazety le mpakasariny TVM fa tsy sanakasary lavidavitra nefa efa nitaterina fa tsika tamin'ny 19 février tsy nisy fitaterina fa niteritsika tamin'ny ditongotra tena matrany amin'ny tsenany vato hatrany atalata maty sy ny karazany maizina ny tany rehetrarehetra efa miteny zavatra iny tomboky lasy tomboky vavy ary efa fahombiazana ho atsika na zava tamin'ny sehetraresa-pirenena ary teniny tsy nampoziny zay le anaovako hoe manaovany tsara ihany manaovany marina ihany mieritreritra ho nisy fa hazo olo loatra ny 19 février dia hitany havany teo ary ny sehetraresa-pirenena koa mijery aive ty any rajoelona ty na dia mipona olona viariary tsy fena korony tokotaniny taria amin'ny vato taria amin'ny aéroport tsy fena korony tokotany mazava zay fa tsy any amin'ny any rajoelona ny hery fa tsika manao etsika araka le voalazany namana Rodibe dia tonga dia lacrymogène dikan'io dia tsotra miparitaka le olona dia reny ny alena sara efa tsisy olona tsony ane miaraka amin'ny promouvance azafady tsy afaka amoronana lainga le any ivelany fa arakaraka ny anompoanao basy eo lacrymogène nosoratra ndray any aminao moins un ndray ny notinao moins un ndray ny notinao satria olona maneho hevitra kalalana apokanao amin'ny lacrymogène ianao mieritreritra azo pain agny hoe tena fa tsisy olona ny ao e nefa ny notinao moins un moins deux farany zéro ny aparany notinao rehefa aveo zay na zava-misy tsy ataontsika mahakivy zany fa ny zavatra resako amintsika miasy président Marc Ravalomanana agny zay ny tsy navagny miditra teto miresaka amin'ireo filoham-pirenena reo mifandinika inona ny tokony atao ka zao no meko atsika mianakavy mba hampitovy ny tady bokangatsika le hezaka Rodibe ataontsika toizatsika io etsiketsetsika le olona mbola tsy taitra fa ny mampanahy so dia efa vita ty tolona ty rapitsy vao andeha hiazakazaka hoe zay nelangambany tolona ty fa tanina ohatran'izao azafady azafady ampy zay fa tsisy hitrandraka andren'le zafeto tsisy hitrandraka andren'le zafeto fa alao zay mamafy voa ihany no mijinga vo ka raha anao atoritory eny an-trano any dia iesinany ianao fa tsisy hijery anao eo ka zay ny anaovako hoe le Rodibe mitory fa le any ampita kosa manao izy président Marc Ravalomanana fa ny atsika eto amin'ity herinandro hiditra ry atambaro amin'izay ry zalany hery a piarahantsika mahita zareo amin'izao fotoan'izao efa miteniteny fahatany eo amin'ny ena aman-jery ary efa manomboka miady an-trano reo fa manomboka miady an-trano satria efa mahatsapa fa mataotry ny arapitsy satria tsy maintsy vajika ty tantara ty karaha tsy efa manomboka mamindra tongotra tsikelikely mandeha miaraka amin'ny vahoaka ato dia hitany havany eo ka zay ny anaovako hoe atambaro ny heritsika fa efa mahomby le etsika nataontsika teo fa ho atsaraitsika kokoa amin'ny herinandro fa le any velany lazaiko amintsika zay ny zaraiko aminareo ny zava-misy raha nandeha nitety amin'ny Afrika na tato amin'ny ranomasobe indianina na tany Eropa iandro rajoelona dia mieritriretiny fa vita isongona ny président Marc Ravalomanana izy amin'ny resaka fandresen-dahatra ny resaka irasam-pirenena tsy mifanakaiky tompoko lahy azafady tsy mifanakaiky ny an'ny président Marc Ravalomanana efa any an-tapony eny ny anao vao tsy miala tany akory zay le zava-misy tsy mitovy ary manaraka an'izany président Marc Ravalomanana voafidy ara-dalàna fa ianao nanonga-panjakana ny nateo anao tsy tovy mihitsy ary zay no apetrapetrako eto foana hoe orzala tsika mba nahazo fahasoavana tamin'Andriamanitra pitika afikely tamin'Andriamanitra aza ampiasaina amin'ny fitiavan-tena zay aza ampiasaina amin'ny fitiavam-boninahitra zay aza ampiasaina amin'ny fitiavam-bola zay fa ampiasao amin'ny hoaviny taranaka faramadiny ampiasao tsy amenena an'izany
fianenenan'izany na dia tsy mahazo tombony manokana anao eto nandalovanao teto amin'ny tany teto tsy ho adino mandrak'izay ny taranaka fara-mandiby ny anaranao satria navita soa teto amin'ity fireneny ity zay ny zava-dehibe zay tsy very mandeha zay ary ny taranaka anao any aorina dia anisany tsongombolo satria navita be anao teto amin'ny tany sy ny fanjakana fa raha fandrobana fanaovana antsojay ny ataonao eto sy fakataranaka anao ny anaovan'ny vahoaka malagasy anao rapity tomboky lasy tomboky vazy zay ny anaovako hoe raha mba nahazo pitikavitsika mba jereno ho avy ny taranaka fara-mandimby fa ny vola fitady eripo fanary fa ny vola azonao makarakara ivoaka amin'ny tsilodoka oka zavatsara zay voaka amin'ny tsilodoka ary anenenanao ary tsy vitan'ilay azonao fotsiny mivoaka fa ny tao ambatanao ary tsy hitanao tsony ny andehanany satria fa tsy azo tamin'ny rariny zay oka zavatsara zay apetraka mazavatsara zay mba andiniatsika fa ity zava-miseho amin'ny firenena amin'izao fotoana izao matoa mandeha iandro rajoelona mandainga miverina avy any mandeha iandro rajoelona mandainga miverina avy any mandeha kamila vital tsy mavita miteny avy any mazava ho azy fa tsy mahavaolany reo fa ty firenena ty no politika ary samy vo mafy dolo ny taranaka fara-mandimby ka resiny andraikitra ry zareo a ekinay fa misy manaratsy anay nambadimbadika any izafilà zany ony amin'izao fotoana izao dia efa mivadiky efa mandeha mangatagataky toerana any amin'ny randro rajoely tsy mampantatra ny zafilà marina le miteny an'izany tsy mampantatra ny zafilà marina ary manaraka an'izay atoroko anareo a fa zahay ny tenako teraka 7 mai rehefa jerena zany amin'ny signy toro zany zay rehefa mikifa an'izay a na inona manoloananay eo tsy maintsy hoe rasinay foana tomboky lasy tomboky vazy ary rehefa mikifa raha manaoka an'izao zay tsy fombanay zany mitodika any aorina zany lasa foana zay ka zay ny anaovako hoe tsy mahay an'zafilà le olona miteny an'izany na tany ampegagana ry zahay nandeha tany vaky tampona irarinay vo maro le olona manodikodina hevitra any tsy nanao sonia ny vadika hoe hiaraka amin'ny zalako zay efa mivoaka zao nde ve no andeha hiaraka amin'ny zalà tamin'ny ratomboky lazaky sy la ny vadika efa nitambatambazana 3 milliards zay tsy nalaiko amin'izao fotoana zao efa tsisy vola ve ny vady no andeha any zafilà tsy mamadika ny tolona zafilà ary tsy misaraka amin'ny 3 movansy ary tsy amisaka ny président Marc-Ravalomanina tomboky zafilà tsy maninony zany na dia mipetraka ary teteza mita tena izy ary zaho ary efa niteny tamin'ny président ary nangataka taminy rehefa mipetraka iteteza mita tena izy président aza ampidirina amin'io congresy aza ampidirina amin'ny CST aza ampidirina amin'ny gouvernement zany zafilà fa mbola misy asa miandry ny zafilà itety any Madagasikara ampandany anao an'ilay mandeha indray zany teny nataoko tamin'ny président Marc-Ravalomanina teneniko amin'olona hoe tsy seza mitadiaviko oka zavatsara zany tsy seza ary raha mbola manaiky ary dada tazonika hatramin'ny farany zany tsy hiditra amin'ny système io zafilà fa nampy an'ny président Marc-Ravalomanina mba hampalany azy le mane fa zao teneniko amitsika zao ny teneniko amitsika ny zava-misy amin'izao fotoana izao tena efa miorooro zalao efa tsy fantantsony ny atao zao ny antony raha naheny foana tsika taloha raha naheny foana tsika taloha izy andro rajoelona ny teny hoe zaho izy efa tsy mila an'izany fiara-midinika ny akolafo zany tsony faratampony efa tsy laina tsony zany zao ny antony azavaiko aminareo tsara tsika mitovitovy hevitra